Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika rehetra any an-tokantrano indray. Raha ny toetry ny andro no jerena, ny mandrafitra izany amin'ity andro anio ity dia saika tsioka malefaka sady miovaova manerana an'i Madagasikara. Ny tsara antitranterina dia ambany noho ny mahazatra ny tsindrin'ny atmosfera amin'ity volana mey ity. Dia ny vokatran'izay moa izany ho an'ity herinandro ity dia saika ahitana orana tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'ny faritra maro eran'i Madagasikara. Raha jerentsika izao ny ho an'ny rahampitso dia mahazo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Diana aty vao maraina, torak'izany ihany koa ny any amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy ny any amin'iny atsimo atsinanana iny. Mahazo orana malefaka hatrany ny aty Antalaha hatraty amin'ny faritra atsinanana aty. Somary malomaloka kely ny andro vao maraina amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, sisan'izay mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Amin'ny tolakandro kosa indray dia mahazo orana tandrifin-drahona hatrany ny aty amin'ny ilany atsimon'ny faritr'i Diana, torak'izay koa ny any amin'iny morontsirak'i Sofia iny. Mahazo orana tandrifin-drahona ihany koa ny aty amin'ny atitany Menabe, ny atitany Amoron'i Mania sy any amin'iny Haute Matsiatra iny ary mipaka hatrany Amorombe raha izany. Mbola mitohy hatrany ny orana malefaka ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy. Sisan'izay, maina ny andro. Raha ny vinan'ny maripana no jerevantsika dia eo amin'ny 13 degré celsius eo indray no vina ambany indrindra ho an'ny rahampitso any amin'iny faritr'i Vakinankaratra iny hatrany ary ny vinan'ny ambony indrindra eo amin'ny 34 degré celsius eo any amin'ny faritr'i Sofia any Mahajanga any. Dia torak'izay aloha izany raha ny toetry ny andro any Madagasikara. Fa ho any amin'ireto faritra sy toerana vitsivitsy ivelan'ny Nosy ireto isika dia ny any Paris sy any La Réunion no mibaliaka ingahy masoandro. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy any Maurice. any. Ny any Johannesburg sy Bangkok, lalovandrahona kely ny lanitra, mahazo orana tandrifin-drahona ny any Nairobi, ary manorana kosa ny any Comores sy Seychelles. Torak'izay indray no azo naroso ho an'ny anio, manome fotoana anareo amin'ny alakamisy indray ny tenako. Veloma tompoko.